tsy zavatra manjary io sao de hoe tapitra ny rotora am'izay a de atsipiny am'izay ny inona moa zany ny fifidianana atsipiny hoe ty ny constitution gagadolo anao fa azovy ny constitution gasy to nisy napa-kevitra nisy nadinika an'iny fa de hoe ty le izy a de raha atao moa zany ny ficarande nationale de hoe efa voasoatra le constitution fa de référendum io manangatanana hoe ok sa tsy ok oui ou non. Miarabantsika mpanaraka ny pejy RGL sy ny pejy ny Mostanina Rabetsialonina ary ny pejy ny Koto Lehilahy Maitsoambo tafahoana amin'ity fandarana carte sur table zay fanaonay isaky ny asabotsy ariva zany. Ialana tsiny kely ny fahatarana noho ny lafin'ny teknika fa isaorana moa zany fa nilamina ihany zavatra rehetra eto dia faly miaraba ny vahintsika na de fa fantatr'olona namantsika de arabaitsika sy raisitsika ihany izy a miaraba ny Koto tonga soamatsara. Faly miaraba anareo rehetraretra mpananjara faly miaraba antsika rehetrarehetra faly miaraba ny vahintsika miarabanao pastera. Ya tonga dia ny voamaso mipotsiry nozy ny fitenenana miazakazaka ny toetra ara-pirenena angamba antsika isan'andro mijery ny Facebook même pas isan'andro raha fesaky ny tapakandro de misy rebondissement foana de dikan'izay zany a misy zavatra vao miseho etsero fanontaniana avy hatrany angamba ny apetraka amin'ny Koto hoe ahoana ny fahitanao ny toetra ara-pirenena am'izao fotoana zao raha mitany zavatra nisy nanomboka tamin'ny fiandohan'ny tolona atao entre guillemets le tolona nataon'ny Gen Z sy ny vahoaka malagasy ary ny zava-misy ankehitriny. Ny fahitako azy aloha dia mifamafao be tsisy fanantenana mihitsy ny isan'ny hoe tsy mazava mihitsy zany ny programa ataon'le fitondrana am'izao fotoana izao ny zavatra raisiny tamin'ny historique zany zavatra nitranga voalohany de nanongana ny Ngarajoel miala Ngarajoel de mitady fanovana-drafitra zavatra vaovao mihitsy ny takiny ny tanora sy malagasy satria nandritry ny fotoana maro hitatsika ihany fa de tsisy nandeha tamin'ny loany fa nanao ino zany kodidy foana la firenena de teo ny président Mikael hoe andray tanana an'izy teo moa zany de tsy nisy mihitsy hoe fanarahana hoe ianao no tokony hitondra na ahoana no tokony anaovana ty defa teo defa famafao be hoe tsy fantatra na directeur militaire tsy fantatra na transition tsy fantatra na tsy zavatra fantatra mihitsy zany fa de hovaovana foana io de avadika ravana ny ACC ravana ny ino moa zany ny androm-panjakana anao zavatra vaovao tsy ravana indray de tamtamiko hoe tonga de premier ministre tonga de mifidina de tsy zavatra mazava mihitsy le izy zany fa de hoe raisiko fotsiny ity zany hoe misy président zany par défaut comme par hasard tsisy concertation hoe iza ny tokony atao président satria raha fa Andry Rajoelina de teo tokony misy miresaka hoe iza ny andray an'izy de inona le forme le izy hoe transition ty sa misy an'zao de io avadibadika foana hoe conservena ny ordre constitutionnel tsy transition io fa transition de zao zao de hatram'izao de tsy mazava raha amiko manokana za mampanaraka ihany tsy mazava mihitsy inona le izy de rehefa Mikael zany teo de efa eo zany ianao zany de efa eo zany zay le fandeha izy tsisy hoe ahoana fa de fa de fa raisao zany de fa makany fotsiny de raha araka an'iza manokana za ina moa zany citoyen lambda na de mana niveau intellectuel raha fa raisiko manambda anazy de hoe nametrahana azy teo de organiser élection ino zany fifidianana madio zany hoe fanovana tanteraka zany de misy fanaovana fifidianana nefa rehefa mandeha raha le fitondrana de toresaka mandeha makany Rosia makany France manao soni SADC misy projet nefa nametrahana teo ka tsy hoe hitondra le firenena tsy décidé ninina mihitsy raha fahazahoako azy hoe ianao ve afaka anao fanarahana ohatra hoe anao tonotondrozotro zao tsy haiko inona indray le tany Paris tsisy mahafantatra ina anatin'le tondrozotro nefa de soniavina le izy de omenany SADC de zay ny zavatra hitako amin'izy hoe
hoe tsy zavatra mazava mihitsy ary mampatahotra ny situation, mampatahotra satria ianao zany raha nandeha ny tolona de miala ny Rajoelina de anao zavatra vaovao de tongy Lazare Ferson mitondra hoe ty ara le projet resika izy zay efa nitry ny folo taona nanao an'le fanovana rafitra hoe maty io rafitra io tsy mandeha io tsy possible mihitsy hoe ny président manana ina moa zany pouvoir trop zany pouvoir ny ananany président de la ohatra ny intermena-pirenena zareo ihany décider ny karama zareo de normal raha amina firy million ny carburant setra satria zareo ihany décider de le rafitra mihitsy zany tsy mety de hoentina le rafitra de tsarany zareo de miteny olo tsy mety io premier ministre io de tsarany zareo de atao ihany le izy de tsy fantatra ntsony hoe aiza moa zany tsika am'izao de aveo natao fikorandom-pirenena de hoe ny FFKM no hitantana an'izy de natao le fanokafana an'izy tsy hita le toyiny fa ny zavatra hita de misy jet privé makaria, zavatra hita de misy nomination atsy zavatra hita de ny olona tokony samborona afaka mitsoaka za manokana mampanahy le izy tsy hoe justement le lazana foana mialina na hoe mpanohitra foana na zay mandeha eo tsy mahafapo tsy any le izy satria za de nametraka hoe za anohana le fanjakana zay le teniko de misy miteny moa zany hoe satria ny zokolany regny ao za tsy am'zany mihitsy satria zao na tamin'ny andro Rajoelina raha misy ino moa zany ny chef d'état major miaramila izy moa Saivelo inona ola avy anosy penala avanay fa zany tsy anakana tsy ino moa zany nanohitra ny andro Rajoelina fa be de be miteny ikoto manohitra vadika discours manohana fitonana satria ao ny zokiny tsy resaka an'izany mihitsy fa raha ohatra ka tamin'ny andro Rajoelina raha te hody Madagasikara azoko natao satria Saivelo Delphin afaka miprotégena afaka miresaka amin'ny andro Rajoelina direct satria izy sy ino moa zany no farany ambony amin'ny tafika atao fa za tsy hanao an'izany fa na rehefa ide de makasika ny Mikaela de ny tena anohana satria mijery an'le ina moa zany ina moa zany miazoazo andeha hiditra anatin'le fitondrana hoe raha misy ny fifidianana de mijery le danger le olona efa teo ndray mbola iveriny eo de anatina cycle foana zany tsika zany tena anao anohana ny izy ao Mikaela fa malgré tout tsy hitako zay atao zay le izy very fanahy tanteraka zany ary matahotra amin'ny situation Madagasikara am'izao zava-misy zao. D'accord. Misaotra betsaka. Mostany nomenanao ny fiterenana ahoana ndray ny hevitrao am'izay? Saorana pasterana ny fiterenana saorana moa i Zokobe Koto efa nataony ambangovangony le historika tsy verenany iny fa point tiako tsindriana am'le zavatra nyteneniny teo hoe makaiza itsika fanontaniana napetraka antsika teto foana zany pastera satria raha niady tamin'ny Rajoelina atsika nytenentsika hoe am'le hoe fanambakana ny toe-tsainy malagasy aloha ny tena nanahirana atsika nefa ny zava-misy am'izao isika teto tsy mbola niteny hoe manohitra tsika ary niezaka nanome torohevitra foana an'le mpitondra fanjakana misy eo Madagasikara fa le fanontaniana napetraka antsika pastera hoe mba misy mieno ve isika matetika antsika koa mijery any pejiny koa de ataon'olona fimezana indraindray fa hitako mizavatra marina ihany teneniny matetika zay le teneniko hoe mba misy mieno ve isika ny priorité tsy mazava tsy misy satria raha nyresaka ny Lazare Ferson moa nareo teo hoe mba manana traikefa izy mba manana zavatra ho aroso ho an'ny firenena izy adiditsika tsara fa miteny taraina teto izy hoe adiny 8 izy nampiandrasana iny eo ihany fa ny tena mampahonena mahamenatra ary mampatahotra ho izy Koto teo hoe olon-dehibe ray aman-dreny kardinal izay mangataka fionana faly moa za androany misy sariny niaraka tamin'ny filotany Atamatavy mino aho fa nyresaka ry zareo fa tam'le tamomaniko cyclone tena tsy niraisy ny zalahy fa gaga rehefa avy eo hoe le bandy ohatrany tsy manambany olona atsika
le iza moa le mpihira Mora favori. ataon'zareo grand raha mora favori iny raisina ao an-dapa iny zany a ohatrany hoe io zany mampametra-panontaniana hoe inona ny prioriten'le fanjakana atsika moa tsy resaka natsidika ny ko teo hoe fandehanana ny Rusia herinandro manaraka aty Frantsa ny malagasy nefa tsy mahafantatra hoe inona ny zava-nisy tao raha ohatra ka mialatsiny raha miteny an'ity hoe na izao atao malaza hoe ratirankista zany a misy mi-identifie anahako misy mi-identifie anah tam'le resaka hoe fa maninona ny bazin'ny Diego naverina any amin'ny frantsay teneniko zanga mpitondra ahoana ny hevitra anareo amikoa ohatrany hoe ny potena ihany zany Madagasikara inona zany ny antony nandroana ny vazaha tamin'ny 1973 izay namotika ny fitondran'ny Ratsiraka tamin'ny deuxième république mandraky ty androany a mbola misy menomenina ary manopa izany fitondran'ny Ratsiraka zany hoe tena namotika ny ekonomin'ny malagasy satria nandroaka vazaha voan'ny embargo Madagasikara ny totongana ny toe-karenan'ny Madagasikara de androany isika tsy mbola mandray lesony de io mbola mitavozavoza iny moa eo ihany satria sarotry ny manao politika iresaka politika tsy miresaka amin'ny tantaran'ny Madagasikara fa androany a mbola resiko ihany toizako ihany ny tenin'ny Koto hoe miala Rajoelina sy ny Forongony nefa androany atsika raha mijery tsy resaka Rajoelina sy ny Forongony tsy ny Forongony tsony eo ihany ry zalahy efa fantatsika hoe mpanao zavatra tsy mazavazava satro miakuzentsika hoe mpanao trafika sy ny tariny fa misy fitondrana koa teo alohan'ny Rajoelina izay nampieky nampiteny ny mona nampieky ny malagasy be de be ny mpanao trafika anisany nandrodana ny fitondrany mialatsiny manonona anarana anisany nandrodana fitondrany rajonary mampianina ireo bandy reo mpanao affaire reo nefa ny mampatahotra ireo bandy reo miaraka ao amin'ity fitondrana fanavaozany ity ohatrany mahazo laka ohatrany ataontsika hoe mialatsiny miteny vahiny hoe midomina ao anatin'le fitondrana ary ireo bandy reo ny tena tsy maty voalavakivo tsy maty manota manenjika atsika le mpiteny avy aty indray hoe nefa be dehibe ny tolona niaraka tamintsika hoe andao fa point commun iarahantsika androdana ny Rajoelina de androany ray reo olona reo ihany mandoto atsika mialatsiny pastera fa atsika zany ataony zalahy hoe te amerina ny Rajoelina nefa fantatsika fa ireo olona reo sady tsy nazava tamin'ny fitondran'ny rajonary mampianina ny tsy nazava tamin'ny fitondran'ny Rajoelina miaraka ao manao zao trafika be de be zao ananatsika profiny ankamaroany donc zany amiko hoe tokony ho tonga saina ihany malagasy tsy hoe fankahalana ny mpitondra Mikael colonel Mikael fa amiko tsy Mikael mihitsy mitondra ny firenena am'izao tsika miteny am'izao tena tsy manana tsy toteny izy ary tena tsy manana main mise amin'io fanjakana io zay ny hevitriko ya zaho zay sekiteny satria ny tenin'ny Koto teo de fampitovana ny Mostalina ohatrany hoe samy nisy terme nampiasain'ny tsy haiko izy inona monseigneur izy tamin'ny gazety hoe République Mbolavo le tonin-datsoratra ny gazety La Croix zay misy le terme de tsika malala tsara misy le tokantrano Mbolavo samy mandrivotra io zao hoe misy ny tavelany Dubai de misy ny eto de misy ny tamin'ny fotoana nakany Paris président nisy zavatra be dehibe ny zavatra zany hoe samy manao de hita hoe tsy misy lohany na de ataontsika hoe misy ara forme fa ohatrany hoe misy mpitondra fijeriko ohatrany hoe misy mpitondra informel zany ao anatin'le structure formelle dia tsy manana mialatsiny colonel ohatrany tsy manana poigne am'ireo olona reo inona ny antony zay zany fantany mipetraka fa ohatrany hoe zareo zany manao zavatra comme si entre guillemets comme si misy zavatra tsy afahan'ny colonel mihetsika fa raha vao mihetsika de hanao ino reto olo reto de za zany mahita hoe misy occasion en or mihitsy tamin'iny resaka le vrai concertation fa tsy nenona moa ny hevitray kotokoa matoa hevitra taminay tamin'iny hoe tsy izy io concertation fa tsy inclusive satria déjà
tsika tsy nanaiky misy nefa afaka mamitarika an'io fa tsy ao ny ray aman-dreny ara-drazana inona ny tsy asahiny colonel tena mialatsina ataoko mahitsy be hoe fakona any reo satria miteny teto maditsika hoe reo mihitsy no problema atika reo olona manodidinareo satria tsy manan'olona Mikael zay ny tena tsorona zay de nefa rehefa tsy manan'olona ianao maninona lasa le tanora tsokijanjay diany fa le olona le tena mpitolona izay tsy ao anatin'ireo olona reo tsy ny raisina icomposé n'lekipa fa tonga de salovan'ny reto olona reto de ireo ny manao raha matahora zao mandeha any amin'ny tsy hay zay marina aloha fa talohantsika nitra teto nijery hoe misy mandrahona sady le boakely jenjay de hoe manakorotana eo anareo de hitanareo fandraisana fepetra sasany hono misy manaraka any ambadika any efa manomboka sady zany ny intimidation zany hoe tsy hoe mitohy zany fa vao maiky pira noho ny teo aloha donc zany ho anahy manokana dia fahitako azy misy fanjakana anaty fanjakana na misy lohany be deaibe izay manomboka mipotra fa teo matsy coalition de façade fotsiny le izy dia zao am'izay izy vao manomboka hita miariary hoe hanao inona reo olona reo ka ny fanontaniana mipetraka zany hoe raha izany ary ny fandehany araka ny teniko teo hampatahotra ty zavatra ty satria miany zavatra mampatahotra de zao manoloana an'izay raha sanatry hisy fipoahana indray tamitsika tamy Rajoelina poka bloc ray tsika tonga de hoe tous contre Rajoelina ça c'était clair fa am'izao sanatrian'izany hisy faction maromaro dia hiteraka engany tsisy zany fa aloha misy avsanandra tsy hevininy soa fa tsy te ahita hoe misy tropiny mialatsiny anonata anarana tsy teny hisy tropiny Mikael hisy tropiny Fanirso hisy tropiny je sais pas qui zadolany y compris koa ny miaramila y compris koa ny gendarme y compris de hoaiza tsika manakafy ka eo ny aloha zany tena mampieritreritra anao hoe iza marina zany tena mitondra eto amitsika ary move ny président Mikael manana fahefana am'ireo olona fa tsy ataoko hoe olony zay tsy izy akory ary raha mijery ny fanendrena atsika am'izao fotoana zao de mandeha ny resaka hoe toa fanendrena tsy avy aminy izy na de izy ara fa ohatrany misy pression lobbyne donc zany fantany napetraka ho an'ny Mikael ho alefako hoe président Mikael hoe maninona ianao raha mitsotra satria ianao hitako sady esaky anao aveu nanao reraka angambany ianao tany Paris iny de tsy vohomana le izy fa tonga de tafateny hoe zany eto raha olona ka sady somary nanao ohatray ianao ka sarotra ny mahita olo aveu en public reny de traduction ho anay zany de ohatrany hoe te désavouer an'ireo ekipanao reo ianao zany fa ohatrany hoe occasion iny nefa tsy mandeha lavitra ny ohatran'izay koa satria sao sanatrika ary zany nahita mimikan'olona dommage fa nitadiaviko le archive taminy anao ny teny monsieur le président hoe mitady olona ho atao bulldozer maromaro ao zanao amy secteur rehetrarehetra fa sarotra mahita olona marina de nisy caméraman tsy haiko na pakasary na inakasary tetin'olona vitsivitsy nanao grimace dommage tsy hitako le izy vao niteny an'izay sady tena hita hoe vinitra de vinitra satria aminazy zany de tena hoe désavouen'ny Mikael zany tsika tomason'reto olona reto fa ny olona moa tamin'iny ao anatina euphorie hoe faly be fa tonga présidence fa tsy mieritreritra zay détail zay ngamba niany ny fanamanakely fa averiko any amin'ny koto ny fitenena angamba ia concrètement raha tsy manao ina moa zany mandray tanana zao de zao ny malagasy de ho sahirana atsoatsy fa zao zany efa hita izy zao fa tsy kafokafona fotsiny ina moa zany manao inao filazan'le milomano tsy manao milomano reny manao tsy karoka teny alika anay de lasa migadra anday to de raha vao misy ahoana filazan'le tsy manao milomano reny zao zany le izy le personnage i colonel de olona ataotsika hoe mpiandry zany ina moa zany anatina état d'esprit hafa zany fa ny olona tokony hitondra fanjakana de olona manana charisme manana poigne manana fahaizana raha tena hoe tsy mahay Mikael de tena sasany lana zao fa ho atsika rehetra izy tsy zavatra ty ho atsika rehetra ty zavatra ty tokony mahay manaiky ny malagasy za mahitsy fiteny tokony manaraka manaiky manao tsy tafavoakany izy tsy ananana le zay fahaizana hitondra zay satria izy nge ina moa zany bachelier izy de aveo nanao académicien izy fa tsika zany tsika malagasy de matahotra foana sao de froissé olona sao de anambany olona raha miteny hoe
tsy anana le ina moa zany le compétence am'le izy ka raha manokana ny CNCT zao efa mihetsiketsika mafy ka mihetsika tsara ny tokony androany de mandray décision fa hita fa tsy tafavoaka izy tsy hita le tafavoaka izy satria le ina moa zany le tondrozotra makany fifidianana tsisy fa de zay ny réglé ina moa zany jiro tary zay ny réglé ina moa zany nanao fanampina tary tsy zany angeny ny andrasany tsy haiko na zany tsy mitovy hevitra aminareo fa amiko a tsy réglé an'izany ny andrasana fa hoe organisé ina moa zany élection ary raha ohatra tamin'ny voalohany tsy nisy akory zany hoe tsy maintsy roa taona ho aloha zany eo zany zay mbola manana roa taona zay non mila élection satria reraka ny vahoaka mandeha fotoana ny olona miasa ny olona manao rehetrety de Madagasikara de anatin'ny ina moa zany confusion anatin'ny cacophonie de eo zany nanomboka hatratany amin'ny 2009 tamin'ny naonga Ravalomanana de nisy transition efatra taona de eo zany Madagasikara manao chute libre de niditra zany Rajoelina de chute libre fa tsisy afa-tsy fangalarana fanondranana volam-baoaka de atsipitsipi fahatany fotsiny eo amina fotodrafitra satsy tsisy priorité fa de président afaka midécider zay tiany atao tsisy mihitsy hoe hiérarchie na structure ohatra anamboatra colisée zany amy rova de afaka miteny fotsy izy fomaraina fotsy izy de mety mijery astérix izy de titily le ino moa zany le colisée de asio colisée nga eto de nany mpamoaka volany amy banky centrale vo miantso any Rajoelina zao de matavy de mangotry io le volana vanan'izy tsisy projet hoe inona moa zany en fonction n'inona de ohatr'izay zany de anatin'ny enina amby folo taona tsika de very fotoana de nialo iny any Rajoelina iny de mbola very roa taona koa tsika am'izao fotoana zao amy zavatra tsisy dikany de tsisy mihitsy zany hoe zavatra mipetraka hoe zao tokony izy da zay zavatra zay zany hitako hoe raha hiangy ny tsy resaka fanonganam-panjakana tadiavina satria tsisy mifidina i colonel ange tsisy mifidy azy tsisy fanjakana hoe légitime zany teo fa de alaina ndray izy moa ny ACC ny any Rajoelina ihany ny ACC ihany no validéany io le rangahy io ihany no validéany candidature ny any Rajoelina de fa tsy nanana ina moa zany validité de io ihany no validéany ito de manao fianianana c'est vraiment c'est une catastrophe ka raha ohatra ka misy poids any reto CNCD reto na tsika de tsara hoe averina am'lony le izy averina am'lony hoe aiza sy aiza inona le ina moa zany ho aiza moa tsy ty inona le zavatra vita inona le programme eto fa tsy hoe mandeha tany France de fianaraka asa tany asa inona tany inona soniavina tany tsisy au courant malagasy d'ailleurs on ne t'a pas autorisé à signer quoi que ce soit parce que t'es pas un président élu au suffrage universel tsy mivahoaka mihitsy ka raha ohatra izy hoe anao signany ino moa zany volobe anao soniany tsy haiko inona varatuliard anao sonia zao non amiko manokana de dininy izy moa ny CNCD mafana zao de tokony ifanarahana amy colonel hoe na anova hoe amenay zavatra marina anao hoe inona tokony atao na rehefa tsy vitanao le izy apparemment tsy vitany tsy manana zay compétence zay izy tsy manana zay charisme sy pouvoir zay izy de alors anga olo lafa nanao an'izy hoe olo lafa nanao an'izy fanarahana l'izy tsy hoe hitsany avoloa ndray d'ailleurs tsy any avoloa izy fa to any amin'ny inona zany tranona kararany izy mipetraka ary filazany olona de tsy hoe anonga-panjakana hoe miala to colonel tsy zay fa ifampidiniana hoe vitanao vita zavatra ty aiza ny tondrozotra atreto ka rehefa tsy vitanao le izy alors anga ataon'ny olo lafa satria pour l'instant tsisy président io satria sady tsy tetezamity eo sady tsy directeur militaire eo sady tsy fantatra misy transition ampiasaina daholo ny terme rehetrrehetra zao ampiasaina daholo ny terme rehetrrehetra de miarrangeany la France koa la confusion satria avitena aza ilana le ordre constitutionnel ny vazaha no miteny hoe aza ilana le ordre constitutionnel satria ahafahany mibaikola hoe ty ataovy de any amle tsy izy any amle tsy mifanarahana mihitsy le izy zay ny tena marina ka raha maheno ny ZZ maheno ny resako
de tokony ngambany ny olona rehefa samy niveau intellectuel sy na samy intelligent de tokony mahavy tokony mitovy fomba fijery amiko zay tsy izy io tsisy zavatra concret azo raisina amin'io de tokony hoe atsika le firenena tsisy hoe lisany mpanohatra na hoe lisany firongona lisany so fa atsika io de tokony fanaraka hoe andao rangaha ivolony mandeha de antaniny colonel hoe makaiza moa tsika ty inona zavatra vitanao ve izy sa tsy vitanao fa tsy de hoe misy ina moa zany jet privé ary de nanina le colonel taverany Dubai tsy fatsy ino natao tany sasany miady atrano fa hoe ivalina de naka sary tary à Paris de le sasany à Dubai tsy fantatra inona ny antony de tsy zavatra mangarahara mihitsy de tsisy cacophonie totale ka na zao na tsy zavatra manjary io so de hoe tapitra ny rotaona am'izay de atsipiny am'izay ny inona moa zany ny fifidianana atsipiny hoe ty ny constitution gagadolo anao fa azovy ny constitution gasy to nisy napa-kevitra nisy nadinika an'iny fa de hoe ty le izy de raha atao moa zany ny ficarondie nationale de hoe efa voasoratra le constitution fa de référendum io manangatanana hoe ok sa tsy ok oui ou non tsy fantatro akory inona le anatin'le texte to nefa le texte tokony nirana dinika amina professionnel sy amin'ny solotenan'ny olona rehetrehitra isan-karazany de atao le izy ka raha za manokana de tokony ajanona eto le izy ajanona de miaraka dinina mijenijeny da hoe ino zany miantso ny colonel hoe aiza so aizany le zavatra mandeha satria ny fangatahana de hoe iroso amin'ny fifidianana mangarahara na listy ny fifidianana ovana ino moa zany to update ny CENI ovana tany satria io ihany ny CENI napangala-batana ny Rajoelina teo ny HCC io ihany tamy Rajoelina ihany de inona nandikany avy eo i Razafintsalama i premier ministre na tsy mpiaviany fotsiny nefa de olona Ravatomanga koa io de avy eo olona frantsay mandeha tsokitsoko mankany amin'ny Frantsa tsisy zavatra manjary io fa tokony anjarany CNC izay manana poids mangataka ny colonel aloha andao iona ka rehefa tsy manaky iona izy moa i colonel ohatrany nataony teo de zay no tokony andraisana fepesa tokony iona de resaka hoe aiza ho aiza izy ina daholo ny zavatra mandalo ahoana ny fifidianana fa tsisy miraharaha mihitsy zay ina moa zany zay any volobe pour l'instant c'est pas ça zay le tsy tokony hampandeha raha ohatra président mantsy hoe président voafidy de hoe mampandeha ny raharaha hoe irrégulier ny raharaha tsy irrégulier tsy zay iny araky leritretra ny tokony ataony teo fa hoe anomana fifidianana madio amin'ny fomba aingana fa tsy zay manana rotaona zao satria tetezamity io transition io tsy transition io fa constitutionnel io tsy constitutionnel andray io fa misy continuité tsy zao cacophonie zay fatako azy merci Koto i Mostana ny anahy moa tsy mifanohitra am'izay fa plus radical kokoa ny tiako hitondrana anazy satria raha ny teny moa ikoty teo hoe hoaizitsika iza no andray andraikitra fa mazava moa mivaly teniko tamin'ny voalohany hoe tsy hoe mankahala amin'ny colonel tsy mankahala amin'ny colonel fa raha amiko raha olona hitondra firenena zay sahirana de sahirana ary le situation politique tena manahirana koa io moa ny influence amin'ny resaka géopolitika enjana be mety tsy izy tsony zao moa mafana fony Gen Z misaotra rô zandry rehetrarehetra reo mihetsika na Gen Y na Gen Z na izy io fa tsara tsapanareo ary fantatra atsika diaspora reto hoe aitsika ny tena nangozongozona ny fanjakany Rajoelina zay vao nihetsika ny tany a Madagasikara tsy mahafantatra eo hoe tsy mety nisy transaction nandeha io vao nijoro nitsangana ireny kapisaty reny tsy mahafantatra an'izany ny olona rehetrarehetra raha mbola taty andafy raha nametraka koa hoe hoaizitsika iza ny andray andraikitra mino afa efa hitatsika ny hafanampon'olona am'izao fa nefa matahotra izy any Madagasikara mbola matahotra de tsy maintsy isika ihany miverina mijoro miray hina ohatrany nataontsika satria
miray ina ny tiako tenenina mba isika manana hevitra le amy fanovana amy tena famoronana ny repoblika Madagasikara ny ray mandeha satria hitatsika ma tamy fahatongavan'ny PRRM taty colonel izy ny diaspora ny karakara ny organisation zalany ona tany fantatsika tsara hoe zavatra restreint efa dernière minute de navoaka ny QR code nefa rehefa ny scanner zala sasany le izy de efa plein tsy place tsy maninona tsy mitady toerana am'zany tsika hoe te hahita Mikaela sy ny tarany fa misy karazan'olona mieritreritra hoe anazy Mikaela anazy ny filoha am'izao anazy ny fanjakana de ireo ihany mitsikombakomba manao zay tiana tao satria ao moa misy miteny hoe zay namoaka vola zay tsy maintsy mbola mamerim-bola ao moa sasany efa mieritreritra hoe tsy maintsy mitady vola fa maninona tsy hitady vola fa ho avy ny élection izay ve ny toetsaitsika andeha hanorina izany Madagasikara zany sa hoe mba tokony hijoro am'izay ny tambazotran'olom-banina am'le fitiavan-tanindrazana andao iray ina indray mandeha andao anao ady ombonana indray mba hialana am'le hoe io réseau satria raha miteniny koa teo hoe mila mandray andraikitra i colonel androany amy zavatra rehetrarehetra za mino amy maha colonel anazy tsapana ane zany fa nefa io moa fantatsika am'le théorie-ny Machiavel hoe rehefa manomboka ninana koa ianao anatin'le zavatra mety zay le chantage de samby mihinanao sarotra amina andray décision fa raha tsy misy tena hoe pression tsy matahotra miteny tsy matahotra mamory vahoaka ohatrany atsika rehetrarehetra tia tsy vitan'olona hoe atsika telo zao fa tsika zao manana namana be de be mo atsika diaspora be de be tia tanindrazana ty lainga zany hoe tsisy tia tanindrazana daholo tsika fa samby amy degré ny fitiavana anazy amy samby amy fanehoanan'le izy fa mbala miangavy ny diaspora rehetrarehetra tsy le hoe ireo groupe le restreint le nanomana an'le zavatra manginginy iny fa tena hoe andao elagisena andao ihetsika fa miandry atsika ny vahoaka malagasy ary ianareo zandry tsy ho ariana ianareo masahia mijoro masahia miteny ohatrany nataony bandikely iny moa i Mikolo sy ny tarana nefa mbola iny fa mijoro daholo ny lieutenant sasany le super président Madagasikara efa mandefa menace hitatsika iny de matahotra ry zalahy dazatsy amy toerany kosa raha zany de matahotra izy fa mino afa andray andraikitra atsika iray ina ndray tsika andao Madagasikara iaramanana io firenena tsika moa waiza rehefa tapitra moa ny anjara-potoana atsika mijanona ty ivelany tsy maintsy hody any an-tanindrazana ihany tsika na de hoe misy miandry zao tsy maintsy hody tsika na ninona na ininona na oviana fa asakasakan'le mazoto asakasakan'le mbola zay ny anao pasteur ya mirebondir kay amy teny koty teo hoe nia zany tonga de alefako lavitra ozy koty teo hoe rehefa tsy tafavoaka le izy dia mieritrerina nisy video nataoko zay voaingana hoe misy olona natao hamakilay fotsiny hitako zay nkahany colonel fijeriko io mety ho diso fa alefako ihany dia zay ny fetran'olona anankiray tsy hoe tsy fahaizana fa zay ny plafond de verre zay koa izy ary isoranazy zay de problème nefany le olona mandeha amy sentiment zay namono voa ihany tokony iravaka ny vangana azoko le sentiment le voaka malagasy kanefa raha-pirenena ty fa tsy raha pokotany na raha tokatrano na tokatrano raha voaka mitandrina de hoe rehefa tonga amle phase fijeriko azy efa tonga amle phase amizay tsika mila olona surtout analo manana profil amina resaka géopolitique satria enjana be le zavatra miandry atsika amizao fotoana zao moindre faux pas amina décision sanatriavany zany sika ataon'olona tsaketo de olana nefany
le orgueil maha olombelona zany hoe za no filoha teto, za no natonga ty teto ka za ndray ve miamba eo zany le tiako atongavana. De raha mijery koa nefa tsika en parallèle misy zavatra mahagaga, tsisy mandeha amy lohan'ny tsonony mihitsy le resaka hoe ty exécutif ty législatif. J'ai rien contre ny cité-ny Andriana Soliainko fa tena mahagaga tsy mbola nahita tsy haiko aloha nareo amy raha na depuis ka nisy président l'Assemblée nationale tonga de maka décision ary milaza hoe isy zavatra ho atao am'izao asana exécutif ohatra izy le tany à Paris de teny hoe ho taperina daholo ny contrat reto mpanao solika reto fa hisy tsy hoe maniry tsika mba hisokatra ny fifaninanana za masy mba langage fa hoe tonga de ohatrany hoe fa misy zavatra après ao zany hoe hisy compagnie pétrolière vaovao de gaga be aho hoe ny olona koa zany tonga de miteny bravo tena zany tokoa fa fantany hoe iza io miteny io, iza io miteny io filohan'ny Assemblée nationale fa tsy prime ministre. Normalement zany discours zany discours na premier ministre, discours na ministre ministère ny énergie fa tsy discours tsy hoe koa hoe malahelo hoe izy mety manahevitra tsara izy tsy any le resaka fa mampametra-panontaniana hoe qui est-ce qui dicte ny zavatra zay atao à Madagascar finalement, qui fait quoi, les job description zany tsy mazava na tsy hoe tsy mazava fa vao maika mia mazava iza marina no président. Anjarinareo manao ny heviteny iza no sa misy super président de ohatrany hoe Mikael zany asaina validé fotsiny comme marionnette eo zany hoe io fa zao de zay zany zavatra mahavariana ka io no zavatra anankiray izay tiako atongavana raha ohatra ary zany ka tonga am'izay za zany mahita ikoto moa mbola miteny hoe mbola ho hita eo ivorytsika za aloha ikoto de mahita hoe efa miplafone izy eo zany farany problème nefany ny fan club tsy maintsy tazona azy ny opinion publique sy ny sisa ahoana ny irosona am'izay eritreritra zay ary hoe le faharoa le enjeu anankiray zay masy natonga ny olona manenjika anay koto fantatro vanenjeny fa anay sy mostana de hoe zay hono olon'ny rajoelona satria le hoe raha io aneo izy tsy zao masy le logika any olo raha vao tsy arovana aneo izy colonel de miditra rajoelona zay zany le raccourci fa ny fantany napetraka hoe la ny olona ve ny firenetsika fa tsy maintsy rajoelona ve hanao ohatrany tamin'ny andron'ny Ravalomanana sy rajoelona zany tsika hoe raha vao tsy Ravalomanana de rajoelona, raha tsy Ravalomanana de rajoelona de zao ndray zany raha vao tsy Mikael de rajoelona de Ravalomanana moa zany ohatra mangingina am'izao tsy fantatra sy coup préparé ny andray tsy fantatro de tiako tenena zany hoe ahoana raha izy ary le araky le tahotra ikoto teo hoe raha vao tsy miandany amin'ny Mikael de sao de ame varavarankely ho an'ny Rajoelina hiverina indray sy akatoerana de justement la question qui se pose hoe izy ary tsy tena anonona anaran'olona tsika ka profilan'ny olona manao ahoana no tokony ho apetraka eo fa ny olona tokony hanohy an'le asa zay zany ny fanontaniana ho apetrako aminareo amy rahalahy de fa atsipoka any koa fa alohan'ny amaliny koto angambany amaliky misy fanamarena atao amin'ny commentaire ato misy miharcelé mihitsy hoe zay avy aloha hiditra tsy afaka ny apiditra anareo zay satria ny fotoana tery de tery ary ilana fitandremana koa satria tsy fantatra zay olona mety mitafateniteny foana eto ka aloha ilanantsiny amitsika androany aloha tsy afaka manao an'izay zavatra zay parenthèse kely zay zavatra zay fa zay ny aloha zany zavatra anankiray ka alohan'ny tenenany koa ohatra zay le cacophonie zay ohatrany hoe misy manararoatra ilay lay fanampiny koa parallèle le resaka karana resaka eto tsy le karana rehetra hoe indien fa le tompon'ny robinet sa ve le oligarque no mametraka an'ireo olona reo dia ireo zany no cheval de Troie eo tsy maintsy iatonga azy tsy afaka mihetsika zany rehetrarehetra zany tena ohatrany hoe za zany ohatra manana sentiment hoe latsiny afa tsy manompa ty na hoe manao tsitsina ho an'olona zay tezitra hoe hatramin'ny voalohany tena ataoko maitsy be j'ai le sentiment fa c'est pas Mikael qui dirige le pays, il y a une autre personne ou d'autres personnes avec S fa izy no dia il est un peu coincé entre le marteau et l'enclume fa zany hoe izy no tsy atao hoe tratra farany teo fa izy no hoe aloha mba ahafahana zay aviako iny fa meko anareo amy rahalahy fitenany koto zay ngambany le izy zany ino ma zany
le tsika gasy mihitsy a bady loatra le niveautsika mihitsy aleo ataotsika satria ikoto malaza mpanambany gasy a fa raha mijery nareo reo olona rehetrrehetra amin'ny fitondranareo a de tsisy mieritreritra mihitsy o iny fampototrana ry zala andoa anova tanteraka fa neo zany de mbola ady plasy a mbola ahoana ny sosy kely a ahoana de anatin'ny firy siècle ve zany le gasy a de tsy mbo misy fahatongavan-tsaina mihitsy hoe ole retsy a miasa daholo n'olo humorisme kely io tsisy ressource o Madagasikara tsisy zavatra tsisy ao Madagasikara eny ankibony tany ny piasa ny ino zany tanora ny main d'œuvre misy main d'œuvre zao de ho alefa any Dubai alefa any Canada za avy tany Allemagne tamin'ny kely teo feno gasy any ny tanora ingina any Allemagne any manao ny asan'olona de retsy zany le parole politique retsy zany a de tsisy fiovana mihitsy fa de nahazo place eo a de ady place eo de inana de iletra de inana anatin'ny firy siècle io Seychelles kely io afaka manao zavatra be de be resaka place financière resaka usine fanaovana sardine de ny gasy manao ouvrier miasa any sardine any fa retsy mpanao politique retsy zay hoe zany raha voalavony zay teo a de partout tonga daholo sasany avy any andafy sasany nefa nitsoka avy nangalatra tao de iverinao sasany tsisy fahatongavan-tsaina tena bado tsika gasy ary zay mihitsy no hitako hoe anomezako tsiny mafy any Jesosy a de hoe naninona zany ny namena fiasan-doha am'ty firenena ty firenena zay hitanao tena bado ny olona ao anatiny ao a za naninona ampidiriny Jesosy ao tena sérieux zany tena sérieux raha nareo mijery andreo reo olona rehetrrehetra amin'ny aninareo a de tsisy mamanana mihitsy ao mba fitiavan-tanindrazana mba manana heritreritra hoe andao zala anao am'izay fa de isosy tonga daholo de hitady place de mirangorango daholo de ianona anao misy ministre anankiray a misy sipany anankiroa de miray atao directrice tatsy ray atao directrice tonga ny ministre anankiray de hoe namanama ny anina ndray natramin'ny misy influenceuse zay aty amitsika ty tsy fonana anarana ampidirina ministre population ndray satria akamany le ministre ndray de zany hoe zany le gasany tsisy fahatongavan-tsaina mihitsy hoe miasa daholo ny any Maurice miasa daholo ny any Seychelles miasa daholo any Europa mandeha daholo ny gasy amin'io zany de mbola sambatra le gasy tena sambatra ao amin'ny situation hoe anao dans la merde totale tsy eritreritra fa tsy mbola angalatra raha miteny anao hoe misy mibaiko ny ina moa zany mpitondra ao de manina moa tsika no azo baikona foana manino tsika no toujours asa tafiditra engrenage tsy afahana miala angambontsika no hoe tsy maintsy baikony frantsay a zao tsy maintsy atao toujours tsy maintsy baikony karana zao tsy maintsy atao de raha le karana koa de mba mieritreritra koa hoe efa multimilliardaire ve de tsy mba anaiky lase kely hoe aleo rangaty firenena ty fa tena manangana ho aiza moa tsika rehetrrehetra eo la miaraka ino firenena io zany hoe tena fahita tanteraka Madagasikara de ho aiza moa nareo karan'ireo sa ody any amindreo karan'ireo fa tsisy tonga saina mihitsy fa de hoe ohatra zany anao exploitation pétrolière de ny karana Jovena ny tompony ny fanafarana pétrole azahony amina miliara ny fanafarana an'io izy monopole an'io de aza trandralisany io tsisy fahatongavan-tsaina mihitsy na amreo karan'ireo tokony mba songatsana hoe mba tena mijaly tanteraka le malagasy te efa tsisy hoany tsisy hoaisina nefa raha multimilliardaire de ohatra zany koa ny mpanao politique reo vo misy erika kely voaravany vo matiny zenizedany ny voay de avy andeha hinana daholo de tsisy mba marina plan mihitsy hoe andao ranganao concertation hoe fitaitsika ataotsika milay ty fividiana ty aloha mba olona mba nianatra olona mba ina moa zany manana compétence no apetratsika eo fa de fa avy any koa era valomanina koa fotoana zao iverinareo koa satria le tiko ary lasa fahitra koa de retsy le fanatika raha valomanana ndretsy tsy takany zareo mihitsy hoe raha valomanana ke ka de ohatry zany mbola firy reo gasy reo mbola maniry ivelany ratsoelona de olona ohatranay ratsoelona ve olona personnage ohatran'ny ratsoelona ve de tsy sampany le gasy hoe
hoe da sady bady le olona teneniko direct sady bady le olona tsy manam-paiza ninina mihitsy sady zay namitaka vahoaka tamin'ny nanonga mpanjakana tany ampotsiroatra nanapitsabahany vahoaka firy maty teny de tsy mahatonga nysaina an'le gasy zany de avy eo niady teo anatin'ny tezamity izy sy ravalomanana 5 taona iady place eo na de mitsotsonga le firenena de ady place eo izy rolaka Rajoelina io anatin'ny fitondrana izy mangataka nationalité vahiny de zany hoe c'est pas louche zany hoe tsy mahatatra ny gasy hoe fa mandeha tanindrazana izy zany inona nangatahana nationalité vahiny eo ampitondrana de iny dictateur nataony Andry Rajoelina olany amin'ny arivo nikatrany Andry Rajoelina teo firy nipotika fiainana ohatra ny Rony Mercia ery Berija i Lola Somaharo feno mbola potera fa le gasy retsy le gasy retsy de mbola mila niny iverina eo de araky ny tombatombana ataony ino moa intelligence artificielle any amina 1 milliard de dollars ny fortune ino zany personnel Andry Rajoelina 1 milliard de reo zanaky Rajoelina reo miaina ohatrany jet-set aty andafy aty na Suisse ara firena manakay indrindra raha zao tontolo zao ambony niveau indrindra raha zao tontolo zao ara tsy afaka mampianatra ny zanany ao amin'ny EACL ao amin'ny école littéraire Lausanne satria 153 000 euros ny écolage ao ny Suisse ara ambony be ny fampiana tsy afaka de olona Andry Rajoelina tsy manana entreprise fa ninina afaka mampianatra zanako de raha zanaky Andry Rajoelina mandeha jet privé rehetra de le gasy de mbola mila Andry Rajoelina iverina nefa inona zatra ataony Andry Rajoelina inona ny résultat ka resaka le fabadona abadonany gasy en général zay zay mihitsy ny hitako tsy ananako fanantenana hoe ho tafavoaky firenena io fa de dommage araka teniko teo hoe nanino zany ampiarahany Jesosy amireo tena vraiment dommage pourquoi il a 183 pays dans le monde na 200 na 250 pays de io amin'ny Madagascar io hoe olona tsisy misaina mihitsy hoe mba andao rangaha miasa dolo loatretra andao rangaha mba ilany ty kolokolo ty fa tsy hinanako foana io hinanako kely atsy io anao recrutement zao ny akamoko avery ianina avy ranondra boîte de rose de mbola averiko amin'ny ministre ianina taibele izy fa raha tsisy zay fahatongavan-tsaina zay sarotrarotra ihany nefa de zay ny ka tsika zao tonga saina zao tsika zao io ty tandrana tsika mieritreritra ny ampanjarany firenena io na ny génocide aloha ny diaspora le zavatra amizay vonona dolodolodolo fa le ery zalahy ao mihitsy tsy vonona ninina mihitsy nefa zalahy ngeny maty ho azy io tsy takany sainy mihitsy zany maty ho azy io tsika mba vitavitany any hoe navita ny asa ty ara mbola mahazo retirety tsika mety mahazo 1000 euros na 1500 euros tsika mipetraka Madagasikara tranquille fa zalahy ao nefa ho any zalahy ny anaovantsika zao zavatra ataontsika zao nefa itsika ndray no vizeny zalahy hoe ry mpanjakana firy ny sarinareo no avoaka zalahy isan'andro hoe nareo zany le biboule nareo zany loa tsy manjary nareo zany le mpanaratsy fitondrana zay ny teneny teo nefa raha mihaino ny gasy esotra mihaino ny discussion fanaratsina fitondrana resa ny réalité ny resahana eto izay zany manao karaha-piso de ampidirana tsy sarindray zany miaraka aminareo reo miaraka amin'ny Cynthia miaraka amin'ny Petsambava miaraka amin'ny Itaina ampidireo zany le olona le terroriste reo zany olona farany tsy manjary nefa itsika rehetra bio anankiray ihany anatsika reo de le fitiava-tanindrazana mba tsitsika mba andity Madagasikara ty ary fotoanany zao fa de retsy zany manembatsembana le finanana indray tsika le miteny manembatsembana le hoe azahoako vola kely atsy zany mba takany saina anosanareo ok misy fanontaniana moa napetraka anao pasteur le eo tonga de hoentiko am'zany le izy hoe mba hialana am'le hoe fiverenany Rajoelina iverina amin'ny Rajaonarahamapianina Sara Valomanana fantatra atsika misy malaise ao anatin'io institution militaire satria fantatsika hoe tamin'ny andron'ny Rajoelina nisy zokonjokony tsy nahazo avancement manana complexe zany manana lolom-po zany teny gasy de hoe misy efa tokony niakatra grade tsy niakatra ohatrany le voatsela nampiakarin'ery colonel lasa général reny arabaina reny fa fahitako anazy koa misy olona tokony hitondra ihany zay moa nieritreretintsika tao anatin'le fanovana de hoe hiditra directoire militaire ave
sa tsy directeur militaire. Raha directeur militaire manko le hoe izany miaramila le plus haut gradé. Nefa ireto colonel naka amin'ny fahefana. Fahefana azony zareo zany le fahefana androany. Zay tsy nahazo toerana tamin'ny andron'ny Rajoelina zany efa nahazo androany. Ny sasany moa efa lasa mpanan-karena androany. Tsy efa tokony ho tonga saina am'izay ve? Aleo hitodika am'zareo androany Pasteur mialatsiny aminareo amin'ny rahalahy. Ataovy ny fampihavanana am'le ianareo zokonjokony sy ianareo tonga taty aoriana. Mifanaraha ianareo miaramila. De alefaso io directeur militaire. Satria raha am'izao situation zao efa tsy tafavoaka, aza adiny ary tokony tsy adinitsika. Nampiditra basy fitaovam-piadiana tamin'ny andron'ny Rajao, tamin'ny andro Ravalomanana nisy tsy hitany paritaka le contenera tany Ivato mandraky ty androany tsy hita le contenera tany Avoloha. De tany am'le centre de formation any Ravatomanga nisy fitaovam-piadiana de tsy hita mandraky ty androany. Tsy haiko hoe naive le sarisarina voaka omaly iny sa le sary efa tao iny ampanginana an'le zavatra mikorontana kely ao anatin'ny zareo samy mpitondro. Tsy fantatra tsony e. Satria eo manko mampametra-panontaniana hoe eo misy Ravatomanga 2.0 de androany efa misy Général Bombe 2.0 koa satria tsy fantatra tsony, ny teo ihany ho miverina. De maninona am'le maly fanontaniana anao Pasteur hoe mifanaraha ianareo miaramila, efa zay foana nataony antso teto hoe iza ny zokonjokony indrindra de tsy efa tokony misy réconciliation ve ianareo sa mbola ty lololonim-po ty hitondra atsika ho aiza amin'io fitaovam-piadiana miparitaka, ao mbola mampiditra avy ana Russie, ao koa tsy fantatra tsony. De iza no fatifaty fatany eto am'izao toedra raha hitatsika mafana eran'izao tontolo zao io adiny Iran sy États-Unis hitatra io. Tsy adala akory ary androany hoe herinandro ray makana Russie de ao ny Russe mampanao formation ny tanora malagasy de atya ny miaramila frantsay izay manodidina ny Océan Indien miaraka amin'ny reto Amerikanina sy ny Anglisy de ao Madagasikara daholo izy rehetrarehetra. Zay le hoe mampatahotra hoaizitsika, hoentinareo aiza le firenena. Tsy aleo ve dieny mbola aleo misoroka toy zay mitsabo. Tsy alahelo ny toerana zay tsy alahelo hoe te haka fitondrana izahay fa mba manahy, matahotra ny tenanay, matahotra ny havanay, matahotra ny firenenay ho potika. Zay mampijoro anay, mampiteny anay. Fa tsy hoe te anakorontana fotsiny te zany zavatra eritreretinareo rehetrarehetra hoe sasany moa miteny hoe mialatsiny miteny an'izy Pasteur moa za avy anavaratra ihany fa misy namana be dia be avy any aho hitako mipazy ny zalahy. Tsy tia zalahy satria côtier mitondra satria manino. Reo mo mpiasa ninona mo club de 48 na zavatra zany tsy fantatra anareo akory fa rediredinareo de miteny anareo de juste hoe manaratsy le olona mpiteny de matahotra daholo ny olona tsy miteny so matahotra voaompo, matahotra voaentsika, matahotra hoe hojerena maso ratsy de tsisy mahasahy miteny nefa fa samby mizaika mizaka zao fahoriana be zao. Zay ny anako ny solution Pasteur tsy maintsy ho directeur militaire misy olona afaka hitondra ao, mino sy manantena maheno atsika reo androany ary ireo mihitsy ary mahita ny zavatra tsy rariny ataon'izy samby miaramila. Ndraindray ary misy manontany hoe taiza moa azahoantsika ny information ndraindray. Ohatran'le niteneniko teto hoe volamena 120 kilo telle heure Ivato
ny miaramila ny escorté an'izany de aty amintsika ndray hoe ovay avoay ny porofonareo manao anay tsy misaina mihitsy ny anareo miaramila mitondra an'le iziko de zay tadiavanareo porofo tsy azoko mihitsy zay mianahako aloha fa aloha koa resaka teo a miteny teo ikoto le hoe tsika diaspora ahoana le problème ane koto a na tsika alohantsika atemitsika ndray no asina aloha zany ataoko hoe tsika ty andafy aty zany entre guillemets nisy na manomanomana concertation diaspora any faty ambadika taty zay tsy fantatra hoe iza no mampanao an'le izy décision niza no manao an'le izy io zany ohatra fa misy fitsopotsoponana koa zany hoe mba amizay zany mba hahatonga an'le izy hoe ara-dalàna de fantany apetraka de ty tena manana volonté marina ve aloha le fitondrana amizao tena mahany olana anome ohatra fotsiny tsika le resaka lazaraza affaire teo amiko tsy hoe ino ny important fa iny zany karazana signe ivelany hoe za tsy miteny hoe ilazany no tapitrohatra amin'ny fahaizana fa exemple amina olona hoe nanana proposition mazava concrète raha fatapoko fatapireneny zany tsy mila hoe asiana débat be fa tena révélateur be ho anahy fona araky ny teny mositana toa averiko hoe raha marina le information mba aloha apetrakitsika foana le conditionnel hoe niandry adiny 8 le rangaha voavoray hono ary raha tsy diso any nandray azy koa mbola tsy le tena le responsable voalohany fa mbola olo-kafa ity anefany ministre ny serasera mihitsy no manakitra ny ngiara-mora favori tena hoe aterina zany hoe mena laisser passer de io de avy eo raha mora favori eo ihany de nenoko amizay kefa nisy clip mivoaka clipna propagandy tonga de fa clipna propagandy zay nanao ohatra niny koa raha mora favori amin'ny ministre fitsarana misy archive any me tonga de ohatra hoe karazana ohatra hoe fanadiovana hoe io ihany natsika io ihany natsika de donc zany na zany koto ho anahy manokana aloha misy fiteny olo hoe misy manipy akondro colonel za te hiteny hoe misy manipy akondro hoe saizy misy le akondro atsipy amin'ny vahoaka no tena nasa mametra-pa any foana rano misy manipy akondro satria raha ohatra ka tena volonté ane araky le teninao zay be reo fatany ange reo manapaizana be debe reo hoe zazalahy tena vonjeo amreto na tsiny amreto biby be debe mihinana reto za tsy fa manoatra fa ampy io za sure fa na zay zao na entsika zao fa araky ny teninareo hoe ndao no concertation hoe any Paris maika de maika anaovana permission raha ataotsika fa le fahitako azy le volonté misy zany hoe tsy nieritreritra loatra fa on nous fait croire hoe te hanova nefa tsy manova le izy rehefa tena atao compte eo zany le problème ka eo atsika manokana ty amin'ny diaspora zao le diaspora koa ve tena manana eritreritra an'izay ve sa nisy resaka nataoko zay ndray mandeha tamin'ny Facebook hoe indraindray ane hoa le diaspora atsika reo efa ao anatin'le système andrala le mpihinana koa ka tsy tian'ireo mihitsy koa ny anovana an'io satria mirodana daholo koa reo olona reo misy olona anaky tsy anona anaran'olona misy olona virulent be zay tena manohitra anahy eto dia mialatsy noa voatery somary nanara-maso kely de nijery an'le izy tratrako le izy vomaly aya ny anina dirikabony any araky donc zany efa kadinase le fitondrana tsisy nininna azony atao izy tsy afa mietsika raha vao mietsika ao izy de fa ranzalahy maso donc zany eo zany le fantanapetraka hoe za aloha personnellement tsy manatena zavatra loatra intsony amin'ity fitondrana ty no reo antony reo tsy le personne io ma tsy afangariny olona foana hoe nareo ve ozy izy mpiandry ve de mbola enjenao nefa anao paster tsy tokony entina amina sentiment ohatra iny ngamba izy fa raha-pirenena no antondrezaka zay ny angambany fa mikotondray ny fitenenana tsika ngamba le resaka diaspora zay koa tokony mba anao zavatsika zany fadiny koa zay tokony misy concertation fakaretana mandeha fa raha zay le tao amin'ny izy mo rijatram iny rijatram maromaro zay tao tamin'ny namangy ny izy mo manandafy malama samy tonga tao zay samina horizon samy hafa i Maroko tao itovy tao de nitsara tapaka tao de hoe
afaka manao hery anankiray tsika ny influence rehetrrehetra sy olona rehetrrehetra de mitambatra fa io moa zany a na de efa tiandafy ety ara de tsy maintsy mbola misy foana le tarazo na scission hoe ela mainty be ela so nefa tokony efa mondialisation tiandafy ety tsika efa midépassé tsika efa lavitra zavatra ratsy nge raha miresangery Black Nadia mikasika crème manafotsifotsy a mbola zay le niveaune fa raha tsika efa tiandafy ety mahita hoe matoa zazao nataon'olona réceptionniste eo amy devant amin'ny akay a de ny olona ty efa tsy amiresaka lokotsony fa compétence hoe mahay le zavatra ataony le bandisa tsy mahay le zavatra ataony iteteny fatale eo ve ty satria ny entreprise ny hôtel amina million investissement amin'io a tsy metraka n'importe qui io izy raha ohatra ka fatany fa tsy tiany client le olona mainty zay ray raha olona mainty tsy tiany de en plus zany koa raha olona iteniteny fatay tsy compétence tsy metraka an'izany tsika tendana efa manana fa tokony dépassé am'izay de tokony hitambatra am'izay satria zay mahita ny ohatrany hoe pesambava hitako hoe tsy azoazondrala za tsy azoazondrala za hitako de misy anankiray koa any a tsy azoazondrala za satria endrala koa mbola misy club 48 mbola misy azo satria laha fatarako an'izany irosy ny resaka le hoe petsambava ohatr'izany de tokony efa surpassena zany scission zany ambany be zany fa inona l'objectif commun l'objectif commun de hoe ahoana ny fandehan'ny ty zavatra marotsika ty fa hita fa tsy tafavoaka io tsy maka izy fitondrana io fa de araky nanifatiny io tsika ray mianakavy ka leo tonga de mandray ndraiky diny so mandray ndraikitra tsy so de mipanika daholo ndraiky koa ny agent secret retrany hoe anonga-panjakany raha reto any matsy ndrala raha vao hoe ana fa iresahana ahoana fo manaovana azy raha iny le izy hainy colonel le izy fa misy zavatra pilava milamina nge vo maika mahazo tory zay raha ohatra ka efa vita daholo ny plan rehetra hoe tia nge mikasika ny fividianana tia ny liste électorale inao zany digitalisena tia zao tant mieux fa le izy flou total tsy fantatra hoe misy tondrosotra hoe tao sadraiky inona le anany tondrosotra mampatahotra de aveo ho avy ndray ny misy base militaire française any de Gaulle de tsisy mihitsy le fanakalozakevitra zavatra mazava de matahotsika fa tokony hoe hitambatra tokony ina moa zany icrée mihitsy tsika hoe diaspora zany mitambatra resaka ahoana fomba atao miaraka amy CNC de miaraka amy justement amy fanjakan'ny colonel hoe inona zavatra atao fa zavatra hita sy voaprofo tsy mandeha amlohany io zavatra io zavatra hita profo fa tsy voafehy io zavatra io zavatra hita profo fa cacophonie io zavatra io tsy zavatra mandeha amlohany io zavatra tonga de hita mihitsy fa lasa ina moa zany tangisa latsaka andrano miparitaka fotsiny zany zavatra misy fa raha ohatra ka afaka miteny contraire an'izay colonel de moa za vonany eno moa zany izy io ary zay ny tadiaviko fa tsy hoe aty amin'ny tsy mamaka aty no miasa roa lava tsy matory miaiay ina zavatra mandalo any te hiteny nefany raha ohatra ka miteny mikasika colonel de mpanohitra andray de hoe aza korotany la le colonel fa raha korotany la nge de miditra ndray misy coalition ndray raha valomanina sy andrajoela fa aloha io sady ampio zany io côté io de aloha mba côté ndray hitondra tsy takisony fa de zay izy tokony mba asina firesahana amitsika diaspora ny CNC de raha mpitondra ka raha fahita fa tsy mamelatra la de aloha solona olo lafa nge tsy fanonganam-panjakany fa organisation satria tsy raha olona voafidy no esorina de fanonganam-panjakany fa olona fanarany napetraka teo hoe ataovy lara le izy nefa tsy hainy lala izy tsy tafavoaka lala izy ela tsy manana autorité mihitsy amin'ny manodidina eo tsy manana zavatra programme mahitsy hoe zao ny atongavana amin'izy zay fa de any aminareo indray ya misy tany tsy lava resaka moa fa efa be de be zavatra nyresantsika teo araka ny tenenitsika teo hoe maro ny izy mivoalazanao teo paster amy resaka diaspora be de be moa tsika samby tia tanindrazany samby mifanehoany fitiavana tanindrazany fa magaga indraindray misy olona izay tsy mifanaratsy atsika zany fa miteny zava-misy mieritreritra hoe ao anaty fitondrana izy anazy le fitondrana
de zay tia nanaovana anazy. Fantatsika IPRM ho tonga, efa enitsika ny aloha iny atsika ary mo anisan'ny aheno an'iny taloha Pastera, de tsy teny zavatra azontsika taty fa misy zavatra, misy groupe zany hoe mitady zao jeune, atao hoe jeune Z, mitady zao ray ihany telle personne de aiza, hitatsika daholo ny organisation an'iny, nefa firenena iaraha-manana izy ty. Ireo olona reo nefa mahatsapa ny zava-misy amin'io firenena io, fa inona moa ny priorité? Business aloha, famerenam-bola aloha, satria izy le resantsika tamin'ny voalohany hoe misy transaction nandeha vao iny tonga iny kapisata iny. Tsisy olona mahasaman-dahany zany. Ninona tenenin'olona eo nisy transaction nandeha tany. Misy miseho mihitsy arany, misy manao vava hoe ahoana moa zay namoaka vola, ianareo ny tadiavinareo rehetrarehetra hoe ibaiko, hitondra an'io. Ka zay toe-tsaina zay, raha tsy mbola afaka. Maro, na mijery an'le commentaire an-tenan'ny Pastera teo, misy namana ao te hiditra moa fa tsy mbola tafiditra. Sasany moa miteny hoe à côté de la plaque hono tsika satria ninona resantsika de ny constitution aloha voalohany. Zao fotsiny maliko anareo amin'izany hoe inona ny constitution andraindrainareo na hainareo mody hoe hiady fédéralisme, ny organisation zany fanomanana constitution zany tsy zarizary. De mieritreritra ianareo hoe ho tonga amin'ny zavatra ilainareo io rapitso. Anisan'ny technician tamin'ny 2009 ao amin'ny nisy conférence sommet nisy resaka constitution 2010, anisan'ny tao anatiny nivory voalohany tany Antananarivo mandritra ny 3 andro. Rehefa aveo nandeha ny assise régionale. Zavatra hafa ny mandehana amin'ny assise régionale, zavatra hafa efa vita préparé tao Antananarivo. Ny zavatra natao tany amin'ny région tsisy tonga tao Antananarivo. Zay moa teneniko amin'ny zalahy fanatiky hoe hiditra constitution et fédéralisme zay zao hoe raha le organisation, le structure mbola tsy mipetraka mazava ny règle du jeu, aza manantena nareo na mahery fotohina nareo na nareo plus intelligent be ahoana, tsy ho tonga amin'izany zavatra ilainareo zany. Zay mahatonga zahay miteny, satria mora moa manakena hoe ianareo faly manakena fotsiny. Tsy haiko na le olona mieno sa tsy mieno zavatra tenentsika, sa hoe inona zavatra kritikena amin'ny zavatra tenentsika ny tiany tenenina, fa matoy izahay miteny fa ny tenenina teo hoe tsy resaka fankahalana ny mpitondra fanjakana amin'izao, fa tsikarotra anay hoe tsy mety ary tsy aminazy ny zavatra ataony zalahy ao. Manana proof be de be izahay fa tsy adala akory ary na miteny eto, sao de veronareo fa mirediredy fahatany. Manana proof fa tsy mbola ho tonga ny fotoana amoahana an'izany, ary tsy adala akory olona rehetrarehetra miteny ao Madagasikara na mpiasam-panjakana mitaraina na ao amin'ny ministera fitsarana mitaraina ny zavatra tsy mety eo. Fa anjareo moa fanjakana androany de ireo manao an'izay tiana atao, de inareo koa moa ao mo compte fake be de be le mba mikarama kely satria samba mba mikarama ary izy noho ny atsika. Zarany ary mba misy atsika de mba mikarama izy, de avela izy aloha mitatatata ao. Za aloha tsy maresaka Pastera fa somary lavalava atsika zay. Eka, maraparina atsika, ngamba samy manao toro table anankiray, efa adiny ray mahery kely zay nya misy zavatra trakasea nanomboka omaly, tsy haiko ny hevitrareo miraharaha. Namoaka statut le hoe démission en coulisses et quel type de démission. Tsy hoe fitiavana ty hanoratra fotsiny fa matoa zay manoratra eto dia mahazo information fa atsipy le izy moa de jerena ny réaction. Raha ny feo mandeha, ataoko hoe feo mandeha, dia misy eritreritra ny andravany HCC ao, tonga de ataoko mahitsy.
am'izao ary misy olony misy enia hametram-pialana fa tsy izy rehetra eo aloha zany de efa misy zavatra mahagaga fantanina mipetraka zany en politique il y a pas de hasard de calendrier efa tamy voalohany tsika ny antso hoe raha vao io HCC io ary raha vao niseny notazominy colonel izy eo niteny izy reo rava de aveo niverina ndray izy ino zany de fa ninina lazaina de fa samy nahita nindao tsika hoe inona ny antony de mahafantatra ny antony de rehefa nandeha teny izy de hoe tsy lara-pahamehany zany zao ohatra ny azakazana tapoka ny andravanan'izy io pour quelle raison précise mouvez les raisons tamy voalohany sa kajikajy hafa io ne naoravana le HCC nefa ne solona pion fotsiny mba hoe ahatonga ny stabilité ve je sais pas zay ve le tena izy sa tokony asiana karazana arorika ihany koa raha ohatra ka andravan'io aza atsika fantanina petraka zay ny tiako tenenina zany de zao hoe fahitako an'le zava-misy ao Madagasikara zany a de tena ahoana zany manao pansement dia manetsitsetsina ny lavaka fotsiny a fa tsy fanavaozana zany mihitsy le izy tsy fanavaozana mihitsy satria raha vao idirana lalina zany dia manahirana le izy ka za manokana aloha zany dia tena pessimiste aho raha le situation zany hoe averiko aminah ndray zany ny teny hoe raha zany hoe ahoana ny fahitany réel le firenena de tena za zany de tena tsy manana fanantenana mihitsy tsy manana fanantenana mihitsy am'le izy satria vao départ le izy de fa faussé ya zany tena zay tsy hoe kory hoe nivily lalana tsy hoe kory le izy nisy nanipiaky eo akondro safady fa le intention mihitsy tsy nisy fa on nous fait croire hoe ka nisy nijapy nisy nanipi akondro de eo le izy de za zany verina am'le teniny koto teo a mety samy manana hevitsika tsika telo là fa za manokana de zany hoe tena raha te hanovatsika changement radical tsisy afa-tsy lay directoire militaire de tena terena mihitsy ny manampahaizana rehetra hoe avoay le ana tena hoe mila tena miala tsiny aminareo miara tereo zahay ataotsika hoe ola hoe tsy mivoaka veleto nareo miaratsiny am'le terme mety mahitsy be raha tsy misy zavatra mivoaka eny fa ohatry zao tsika zany fampiazo tsy fampiazo azo akory fa de fa mifanao kajikajy eny fotsiny a tsy andeha io zany fa mesurette misy amiko fa tsy solution radicale ka na anao ary tsika concertation tsika ty amy diaspora koto hoe miaraka amireo namanareo inona ny miassure ho tonga ambontsirohitra voaray zany concertation tsika zany sa namanay misaotra fa voaray ty nefa ny aveo a klasena any amy sisiny any donc zany na zany zay ny any tena hoe tena mila terena zany nefany a tonga amizay ve tsika je ne crois pas de zay ny angamba ny teniko farany fa za aloha zany pessimiste be zay ny aloha fa ameko any kotondray ny fitenena de aveo mamariny mostany antonony angamba zay resaky zay androany a fa ny zavatra hoe azo raisina zany de hoe tokony raha nitretry manokana icontacter ny diaspora sasany iresaka de aveo ny CNZ raha azo lesany atao amy contact ana de misy fampijery ahoana tokony zany tokony atao de aveo na fitolala koa zany fa ny nareo moa zany ny tonga de hoe directoire militaire amiko zay koa tena vahaolana tena mety tsara mihitsy zay fa na ifampiresaka amin'ny diaspora zay sy ny fanjakana ahoana fomba tsara te fa tsy mandeha izy io na hovana radicale tenareo zay de zay angamba no amaranako ny resaka androany a tsara be le fampiresahana be de be ny tafakatra be de be ny olona ino zany nijery teo zany hoe zany le gasy zany intéressé izy tia fantatra izy hoe ahoana maro ny misy atsika ty zany le gasy fa se soucier koa ohatratsika le hoavy le firenena ma to zareo be de be tonga teo raha tonga teo zareo tsy eritreretra mihitsy hoe iresaka fivavahana amin'ny pastery devoly-koty na ohatra zany fa tena hoe sujet de resaka fitondrana ka misaotra nareo rehetrarehetra tonga nanatrika teo mba tonga nareo ny tonga nijery teo
sy nianatra amin'ny farany a de manome fanantenanao anay a hitondra anoy le démarche anay zany le izy satria raha ohatra nanao direct zay teo ka olona folo fotsiny de amby folo teo a de tena vao maika kivy zay fa zao zany ohatranao nahazo hery any zay hoe nisy olona be deaibe de io hitako misy whatsapp tonga io misy manao print screen hoe bravo de tsara l'izy a ka tokony toizana manaraka de nareo hoan'zay nanaraka teo a de omeonay le hevitra mandeha masa MP hoe inona ny hevitra rosonareo fa ny hevitray a ohatra nisy tovizana ihany zay am'zay resaka directeur militaire zay satria raha toy am'zao tsika on va directement dans le mur sur 100% zany tsy sarotra mandeha eo nalazana mpanonga-panjakana lazana fa mpanakina lava nalazana fa mialina tsy nahazo toerana zay mahitsy zay a olona olo-marina tsy mila toerana tsy mila vola tsy mila nininona fa tsisy afa-tsy fitiava-tanindrazana anareo makasitraka eka misaotratsika telo miralalo nafoy fotoana androany nefa sabotsy arivariva an-tanàna zany a misaotra koa ny mpanaraka rehetrarehetra re mankasitraka trany amin'ny zay miombon-kevitra aminay a ary mankahery ihany anareo le tsy mitovy hevitra fa na de faly te critique fotsy fa tsy te hienjo te handray a tsy mampaninina anay zay a tsy mampiova nininina zay ny foto-kevitra anay a mijoro am'izay izay a ary tsy vadika am'izay foto-kevitra anay zay a mankahery ny tanora any amin'ny firenetsika ny GNZ ny GNY rehetrarehetra aza miemotra mijoro hatrany amin'ny hevitra nananareo a toano hatrany ny hevitra anareo a mino zao fa henon'ireo institution miaramila izany a henon'ireo ray aman-dreny ampanahy ny zavatra nyresantsika ifampiresaka amintsika ny rehetrarehetra hitady vahaolana fa tsy ho avela ohatr' zao ny firenena misaotra betsaka atsika rehetrarehetra saora tompoko eny ary manaraka indray io